Vavanantsika. Andriamanitra, misaotra anao izay noho ny amin'ny fahasoavanao sy ny fitiavanao ary ny fampiankinao isan'andro isan'andro aminay. Ankehitriny tompo aho ambara ny teninao dia tahaka ny fanaonao, ianao no hametraka ny teny ao am-bava, ianao no hiasa, ianao no andreha-tanana ny zavatra rehetra ianao nanambara ary io fitaovana fotsiny any amin'izany. Dia ny olona rehetra izay iainy tenina koa Jesosy, ianao ny ampangina ny tabataban'ny fonony tsirairay a, mba henony tsirairay ny teninao. Dia amin'ny anaranao Jesosy ianao vantsavavaka izany a, amen. Enary, androanitsika dia iresaka momba ny atao hoe tahotra. Tahotra. Zay anisany tena zavatra zavatra tena mampahory antsika olombelona. Ty zavatra ho azavaiko androany ity a, tena fampianarany ity. Dia mangataka mba tena iaintso ary tsika fa tena tiano anisany tena eritreretiko fa anisan'ny fampianarana important indrindra, indrindraindrindra zany amin'ny fiainana kristianina. Important indrindra na za koa raha vo aingana vo ohatrany hoe nazavain'ny tompon'le izy a, dia tiako azotsika ary iainatsika le izy ary raha azotsika ty zavatra ho azavaiko androany ity a, dia tena ho marina amintsika le tenin'Andriamanitra hoe ary ho fantatrareo ny marina ary ny marina afaka anareo tsy ho andevo. Eny ary, mahavariana be va io marika toko faefatra ambin'ny folo ny andininy faharoa amby telopolo mihitsy no nomen'ny tompo amaly io tantaran' Jesosy tao Getsemane io tahotra. Dia averintsika ho vakina le izy vetivety a, fa ho resantsika zany hoe samihafa ny tahotra Jesosy sy ny tahotra olombelona. Zavatra samihafa ireo zany fa ho resantsika le izy androany, iresaka ny tahotra olombelona tsika, dia iresakatsika iny ny tahotra anazy an' Jesosy io tao Getsemane. Marika toko faefatra ambin'ny folo ny andininy faharoa amby telopolo. Ary tonga tany amin'ny saza atao hoe Getsemane izy, dia hoy Jesosy tamin'ny mpianany, mipetraha eto ianareo mandra-pivavako. Ary nitondra an'i Petera sy Jaona sy Jakoba sy Jaona izy, dia talanjona sady ory indrindra ozy izy. Ary hoy izy, fadiranovana loatra ny fanahiko toy ny efa ho faty, nitoereto ka mereta tory. Ary ho nandroso kelikely izy, dia niankomoka tamin'ny tany ka nivavaka mba hialan'izany ory izany aminy raha azo atao. Ary hoy izy, abaray eo ny zavatra rehetra hainao, esory amiko ity kapoko ity, nefa aoka tsy ny sitrapoko ane no atao fanianao. Izay le zavatra nitenen'i Jesosy aho. Ivadikitsika any amin'ny Jaona voalohany, epistilin'ny Jaona voalohany a, epistilin'ny Jaona voalohany, arao tsara le izy a, zavatra epistilin'ny Jaona voalohany toko faefatra. Epistilin'ny Jaona voalohany a toko faefatra ny andininy fahavalo ambin'ny folo. Epistilin'ny Jaona voalohany toko faefatra ny andininy fahavalo ambin'ny folo. Ahoana ny teny ao? Tsy manatahotra ny fitiavana, ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra, fa mampahory ny tahotra. Fa izay matahotra dia tsy mbola tanteraka amin'ny fitiavana. Tsotra misavatra mifanohatra ve izany? Jesosy ao Getsemane mangorooro, dia nefa ny tenin'Andriamanitra Jesosy ilay fitiavan'Andriamanitra, dia any amin'ny Jaona izy miteny hoe tsy manatahotra ny fitiavana fa mampahory ny tahotra. Zavatra tiako teneniny eto aloha, rehefa amin'ny teny fototra le tahotra aty amin'ny Jaona voalohany sy le orohorona azo an' Jesosy, teny roa samihafa ireo. Izay zany mila azotsika. Teny anakiroa samihafa ireo fa teny tsy mitovy. Tsy ho teneniko izany le teny hebreo fa vao mainka lasa mahakomplike be an'ilay izy. Fa teny roa samihafa ireo le tahotra teneniny any amin'ny Jaona sy le orohoro le niteneniny le Jesosy le miteneny le mangorooro ny fanahiko moro samihafa ireo. Zavatra tsy mitovy izany le izy. Iresaka aloha ny tahotra olombelona. Rehefa avy eo iresaka ny tahotra Jesosy. Avaiza moa ny evin'ny tahotra voalohany indrindra tao anaty baiboly? Taiza ny ainga ny tahotra voalohany indrindra tao anaty baiboly?
tao saiden. Rehefa naniny ata masefa. Rehefa nanoty izy de niery ny tavan'Andriamanitra izy. Ha? De zay ata ma izy moa ianao fa nga ninananao. Niery aho izy satria natahotra. Zany hoe nitahotra zany de vokatry ny ota. Ota. Vokatry ilay fisarahana amin'Andriamanitra. Zay nitahotra. Ary zay ny teny amin'ny jaona hoe mampahory ny tahotra. Rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra zany tsika, rehefa tafasaraka amin'ilay fitiavany tsika, dia lasa matahotra. Ao a. Dikan'izay zany aloha alao mihitsy ny fisainana hoe ny devoly ny mampatahotra antsika. Ny devoly mampiororo antsika. Tsisy idiran'ny devoly. Fa rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra tsika, de nofotsika mihitsy no matahotra. Ho azavaiko aminareo amin'izay io tahotra io. Rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra zany tsika, de momba tsika rehetrarehetra ao anaty fahafatesana. Satria ny atao hoe fahafatesana de fisarahana amin'Andriamanitra. Ka rehefa ao anaty fahafatesana zany tika de tsy mahay afa-tsy misaina fahafatesana sy ny endrim-pahafatesana rehetra. Aka exemple concret a. Itsika rehefa misy zavatra mitranga ohatra amin'ny fiainatsika, misy zavatra mitranga, raisiko ohatra fotsiny izao, marary tsika. De rehefa marary tsika, vao marary fotsiny tsika marary, de lasa ny saintsika mamorona sary fahafatesana. Tsisy idiran'ny devoly. Tsisy idiran'ny voazavaiko any amin'ny faro any ohatra ny ao mampiasan'ny devoly. Tsisy idiran'ny devoly fa ny saitsika saitsika ihany ny fahavalotsika. Lasa ny saitsika mamorona zavatra be dia be. Hoe raha marary a, de ahoana raha maty a, de ahoana ny ankohonako, de ahoana ny zanako, de ahoana ny zao, de ahoana zao. Ny saitsika ny mamorona sarotsary fahafatesana. Atsika tsara le izy a. Rehefa misy zavatra mitranga de mamorona zavatra mbola tsy mitranga akory ny saintsika. Misy zavatra mbola tsy mitranga ary mety tsy hitranga mihitsy fa foronony ny saintsika. De normaly tsika rehefa avy eo raha mampahory tena. Mampahory tena mihitsy ka. Itsika ihany mampahory ny tenatsika. Noho ny fisainatsika. Azonao tsara le problema le izy a. Satria ny saitsika raha teo itsika ao anaty fahafatesana donc tadio fa ny saitsika io tsy mahay manao afa-tsy mamorona fahafatesana. Tsy mahay manao zavatra afa io afa-tsy ny mamorona fahafatesana. Ary zay ny teny ilantsika ny asampamonjen'i Jesosy, ny ilantsika n'ilay Paoly miteny hoe zahay ozy izy manana ny sainy Kristy. Ny sain'i Kristy rery no afaka manafaka. Zany mahatonga ny tena asan'ny nofo nge. Tsy le akta taotsika tsy iny ane ny asan'ny nofo voalohany. Fa ny asan'ny nofo ane le fisaina ny fo, ny fisaina antsika sy ny fisaina ny fotsika. Zay mitarika antsika, mampatahotra ny tenantsika. Ary ny tena gravy amin'io zavatra io. Tadidio fa ny vatantsika dia mpitahiry. Ahoana moa zany lazako an'izany? Io vatantsika io zany ohatra amin'ny hoe mitahiry information, mpitahiry information satria rano ny vatantsika. De zany mahatonga hoe rehefa misaina zavatra ratsika, misaina zavatra mampatahotra fontsika. De farany vatantsika lasa manina? Marary. Marary. Marary ny vatantsika rehefa avy eo. De tadio misy fotoana tsy haiko nareo rehefa tratran'izany hoe mizatra tena mampatahotra be de tonga ianao de nalohalika ao raha mangovotra. Tsy mahaetsika. Inona no mahatonga an'izany? Satria ny fisainanao merite mamorona sary ianao zay tsy mitranga. Mamorona sary ianao zay mbola tsisy nininina akory. De lasa miprojete zavatra ny saitsika ary io ny tena mampahory atsika. Io ny tena mampahory atsika. De tadio nefa ny vaizao a. Io zavatra raha azonareo zany zay hoe mifandray be, io mamorona lasa mamorona emotion
matanjaka be zany io zavatra io ohatra misy zavatra mitranga ohatra ohatra hoe raisy ohatra nyireny tamin'ny covid ireny e tamin'ny covid dia raha voasotsika tamin'ireny ka tratran'ny covid dia manao sary be dia be satria le information koa be dia be ny antsika be dia be maty be dia be ny zao be dia be noy dia raha vao misy serisery kely fotsiny dia manao sary io faty a zany dia ahoana dia inona ny tranga dia ahoana ny zao dia ahoana zao mamorona tantara ny saintsika mpamorona tantara-pahafatesana atosany mpamorona tantara-pahafatesana ny saintsika dia ny antony zay ny antony efa nylazaiko teo hoe satria tsika ao anaty fahafatesana noho izany tsika tsy mahay afa tsy manao misaitsaina fahafatesana dia rehefa tsy misaina ny fahafatesana indray tsika dia manamboatra saina zay koa hoe ainy saina atao koa zay hoe tsy maninina io e tsy zao io e dia indraindray ara jesosy anamboarantsika saina tsy finoana le izy fa namboamboarantsika saina hoe ahatiny jesosy ahe manzana manamboatra saina dia nefa le izy koa mirehva av eo a mbola misubiranyiny any a zany ny antsona hoe mentalisme amy développement personnel hitanareo mipoziny hitanareo misy an'le autruche reny dia ny amin'ny autruche ny zavatra ataony a rehefa ohatra hoe misy zavatra andagy dia asitriny ao ambany taniny lohany miletika aho izy manamboatra sainy dia ataony ohatrany hoe tsy mahita n'le anyivelany izy zany a fa mivatabe an'iray manontolo nefa dia nyivelany daholy manamboatra sainy zany io saitsika io ny saitsika zany tsy mahay mitodika makany amin'andriamanitra mihitsy impossible amin'ny saitsika ary zay mahatonga ny jesosy n'andriamanitra ny teny tany ami'ny genesis hoe raha tsy mandrakariva ozy izy ny fisaina ny fon'ny olona vo maraina mandra-pariva ny andro ratsy tsika tena ratsy jereo nge mba imagineo nge le zavatra nitranga tao getsemane amin-dralahy i jesosy mipatsapatsaka ny dinitra ry zalahy matory gravy nge zany ry zalahy andeha hiditra ao am'le lalan'ny azo fijaliany jesosy le ozy jesosy hoe amtiry ora ity ozy jesosy nynatongavako fa ry zalahy matory ary mahagaga any anaty baiboly a ao anatin'ny tantarany raha andala tamin' jesosy matetika amin'io any izy matory a rehefa mamaky baiboly nareo tsy detsy de mahita loatra hoe ny apôstôly matory fa no nytonga tao getsemane jesosy de natory zalahy zany hoe rehefa tena hiditsy am'le tena asa-pamonjena miesona daholo tsika mianakavy amin'ny asa-pamonjeny jesosy eo tsika ny tena miesona tsy azotsika mihitsy ho asa-pamonjeny jesosy io mitovy ampianatra mpianatra nisy tonga teny kalvarivy ampianatra jonnare izy de ny vehivavy mari reny jesosy sy maria magdalena zay sisy mitonga teny ripete zany nafana fobe hoe atsy ho avy aminao zany raha ohatra ka anina tsitsy raha nazahay ara ho faty aminao iary giadra aminao mafana fo fa ozy izy jesosy hoe tsy mbola aniny akoryny akoha de andaha iny tery anao tsy izy jesosy inona tokoa no mitranga natory ny zalahy de rehefa tonga ny tonga am'izay ny miaramila zay izy voataitsa de taitra izy tonga de namoaka sabatra a de nykapohany ny sofony malko mamaky ny baiboly a me foana mietsetra miimagine any zalahy zany ohatra ny ahoana tokoa moa zany zavatra nitrany zany raisaretsaina ane zany i jesosy mitantara miresaka any am'ny marika tsy taditiko ohatra ny alohany io ngambany izy iny miresaka jesosy aho izy izy tsy maintsy ho atolotra eo am'ny mpanota tsy ny ohatran'izany ombohana de miresaka jesosy de any afara dinina ny zavatra teny amy zalahy raby eo ireto sabatra roa bazonareo hoe zany toepody zalahy zany zany hoe neny zalahy zany vaaolany zany de hoe ndao tsika iady a ndreto sabatra roa tsiny zalahy de ozy jesosy hoe oka zay zay ny teny jesosy mamaky an'izy a de me jesosy arangamba mety tena mety tsadikivy jesosy a nomeny jeriny toepony zalahy tao getsemane ozy jesosy so ilozanareo rery ah fa tsy rery anefa fa nyray de eo amiko ozy izy rehefa raikitra ny sakoroka lasa nitsoka daholo ry zalahy rehetrarehetra nisy anankiray arany ny samboriny miaramila de voasitona ny lambany de lasa ozy izy nitsoka ny boritana
Asalnya cina ni wazan ni, marfan afuat ni nale piano cakap muni afio, tu tena yip cuman asa pangun cina, saya Yesus ya, cici tak yut cuman nara ya, cini aruna tunggan cuman nara san, rara tatar ni tu rujian tu nunggu sebenar, natungan cuman natungan tena muni asfi cari nanti tewe di istin Yesus lo, cici saya lo, fa, sebiji cuman, orang wazan, tu rasa aristokratik, sana tarana kulam bun san cuman di mana na. Afaka, tsy azoka asiana zany izy dia afaka manatrika an'le izy teo satria tsy azoka asiana. Ny ankoatran'izay ve zany a ohatrany hoe mpanjono sy zavatra ohatran'izany daholo zay ihany nafanjona ary ny mbola nampimiavana dia zao vehivavy nasoan'i Jesosy nahita ny fitsangana ny vavolombelona nahita ny fitsangana voalohany fa tsy isena izy roa mbe folonahy izy roa mbe folonahy nyfa fotary vehivavy mbola nahita nytsangana nanamparana ny fitsakana Jesosy voaloha dia rehefa niteny tany amin'ny zalahy dia mbola tsy nino izy fa lasa izy ny hazakazaka aloha tsy nino iny nefa zavatra efa nitenenin' Jesosy hoe efa nanambara mazava zany Jesosy hoe ho faty ahy omboana dia hitsangana amaty amin'ny andro fahatelo na tiako ambara ao anatin'izay zany zavatra zany tsy takatry ny saintsika olombelona zany tsy possible amin'ny saintsika olombelona zany ny eritreritran'izany fa ny zavatra fantatra ny saintsika dia mitodika eo amin'ny tontolo hita maso dia mamorona tantara mampatahotra zay ny tena haintsika zay mamorona tantara mampatahotra ary isan'andro ke zany ny ainantsika vao misy zavatra kely mitranga misy zavatra kely mitranga fotsiny dia efa mamorona zavatra mbola tsy misy akorany saintsika dia iny ny mampahory atsika dia iny mamparalize atsika dia iny ma tsy avotatsika manao zavatra mihitsy zany izy fotoana rehefa tratra an'io a tonga dia tsy mahavita manao nininina mihitsiny tonga dia tsy tafahetsika eo ianao ilazako aminareo zany hoe zako nge tratran'izany fa tsy hoe mampianatra eto a dia za zany rolona be nao zako tratra ny ohatran'izany ny fotoana ny tena mandeha ny saina dia efa mandeha eo ny saina zay vao verina eo amin'i Jesosy zay vao verina eo amin'i Jesosy hoe Jesosy a zavatra mbola tsy mitranga akorzany dia mampahory tena zay aloha le tahotra olombelona zany zay vokatry ny fahotana naturela tsara amin'ny olombelona inona kosa ny zavatra mitranga teo amin'i Jesosy ary inona ny nampatahotra an'i Jesosy ndaotsika mba hitatsika inona ka ny nampatahotra an'i Jesosy ny fahitanareo anazy inona nampiroro azy inona fahazotsika azy ndaotsika dia inona nampiroro anazy matahotra izy fa hokapoana dia marary ny vatany matahotra izy fa hofaty andriamanitra immortel donc tsy nyfahafatesana loatra ny natahorany fa ny tena matahokorany Jesosy teo tao anatin'izay dia mitenenany hoe raha io asory amiko ty kapoko ty ny tena natahorany Jesosy indrindra dia ny fisarahana tamin'andriamanitra satria zavatra tsy niaina ny tototo eternité zany Jesosy mbola tsisy fotoana hoe tafasaraka tamin'andriamanitra tsy azo ny atsaina zany hoe ohatra ny ahoany zany tafatsaraka amin'andriamanitra satria teo amin'ny azofijaliana izy ny teny hoe raha andriamanitro nahoanany de mahafoy ahy ianao fahafatesana ny tsy maintsy andalovany ary ny fahafatesana vokatry ny ota tsisy ota ao amin'andriamanitra izy nefa dia natao tonga ota donc tsy maintsy tafasaraka tamin'andriamanitra izy tsy azony Jesosy atsaina mihitsy hoe ary zay ny tena gravy le olombelona zatra misaraka amin'andriamanitra tsy nasandra lasaina le izy tao Getsemane Jesosy mipotrapotraka ny dinitra tao anatiny hoe isaraka ho tafasaraka amin'andriamanitra ahoany zany tafasaraka amin'andriamanitra tsika efa zatra mahazatra atsika zany mahazatra atsika zany raha fantatry ny mpianatra mangamba mety ny teny ny mpianatra hoe Jesosy a tsy problème io a aza mataotra ianao fa zay efa zatra misaraka amin'andriamanitra tsy olan'io fa tsika efa zatra tafasaraka amin'andriamanitra Jesosy tsy niaina n'izany hoe tafasaraka tamin'andriamanitra na oviana ary io ny tena nampangororo anazy hoe ohatra ny ahoana ny condition de tomare reto a ohatra ny ahoana zany tafasaraka amin'andriamanitra zany tsy niaina n'izany ary io ny tena nahatonga anazy ohatra ny tsy problèman' Jesosy ny fahafatesana le fahafatesana ara-nofo satria izy olona iny izy andriamanitra izy immortel tsy manana problèma an'izany izy tsisy problèma zany fa ny tena problèma ny de hoe ho tafasaraka tsika nefa ohatrany tsy manana problèma amin'izany ohatrany mandeha jolieny any ny fiainatsika misy fotoantsika
Tady, dio nge veravo, matao ary tika tafasaraka an'Andriamanitra zany tsika. Ny fiainantsika ny isan'andro isan'andro misy fotoana tsika tafasaraka an'Andriamanitra. Dia miverintsika mivoaka miditra eo e. Mivoaka miditra eo tsika. Fa ny anazy tena mampiorona azy zany hoe ohatra ny ahoana zany tafasaraka an'Andriamanitra. Tsy peur le ohatra ny tao edena ny anazy. Fa tao ohatra ny ahoana zany tafasaraka an'Andriamanitra. Fa zay mizao ny avana. Rehefa nandeha. Nandeha teo ilay izy, zalahy moa zany tsy nahavita ny aritorina na dia ora iray koa ihany. Ny tena dikan'io a, tsy hoe mereta atory adiny iray, tsy izay loatra ny sansan'io satria rehefa adikatsika vilana mantsy teny io dia lasitsika zany anao an'izany taloha hoe bon za zany Jesosy hivavaka adiny roa, adiny telo, tsy ny ora hivavahanao ny zava-dehibe fa ny firaisanao amin'Andriamanitra satria rehefa tafaray amin'Andriamanitra ianao dia mivavaka foana ny anao e. Vavaka foana ianao. Tsy fantatsika ozy izy mivavaka tokony ataontsika fa mifanano foana ho antsika amin'ny fitarainana tsy azo tonoana ozy izy paoly. Rehefa tena tafaray amin'i Jesosy Kristy tsika. Dia jereo amin'izay fa rehefa nandeha ilay izy dia ozy izy Jesosy ny farany intelo izy ny nangataka an'ilay hoe esoriamiko ilay kapoaka. Kapoaka ny fahatezeran'Andriamanitra izay tsy maintsy hiatra aminy zany a dia dikany lasa tsy maintsy tafasaraka amin'Andriamanitra izy. Dia rehefa avy eo a rehefa avy eo amin'izay dia ozy izy hoe matoriary ozy izy mantsy mpianatra. Matoriary. Ny dikan'iny teny iny a, matoriary ozy izy ka mitsahara. Mantsy misy telo lahy zany, efa tonga ny ora ozy izy. Ny dikan'iny teny iny a, le hoe matory ka mitsahara dia mitovy amin'ilay teny nytenenin'i Jesosy hoe mankanesa ty amiko ianareo izay miasa fantatra sy mavezatretana fa zany anome anareo fitsarana mitovy le teny. Azonareo ve dika zany? Zany hoe mazava be zany le teny Jesosy tenenina hoe mitsara amin'izay arany fa hiditra ao anatin'ny fitsarako ianareo. Zay ny teny Jesosy nytenenina tamin'ny midira amin'izay ary fa hiditra ao anatin'ny fitsarako ianareo. Zalana vavaka raha herin'ny tena angeno ny vavahany teo e. Herin'ny tena. Fa tsy amin'ny fantsany e, tsy amin'ny fanahan'Andriamanitra. Tadio fa Jesosy tsy nampiasa herin'ny tena mihitsy. Jesosy rehefa nitondra, rehefa hiakatra eny Golgota, dia nitondra ny hazo fijaliana izy dia nianjera izy. Dia nisy olona matsoana hitondra ny hazo fijaliana Jesosy. Simona, Simon de Cyrène moa zany na Simona Kirineana. Misy antonge zany. Nomen'Andriamanitra ho antsika olombelona zay zatra, zay zatra mandeha amin'ny herin'ny tena ny hazo fijaliana fa tsy Jesosy akory no nitondra azy. Jesosy tsy mampiasa ny herin'ny tena zany. Nomen'le olombelona zatra mandeha amin'ny herin'ny tenany. Hoe zakao ary lora, batao lora zaka. Fa Jesosy tsy mitondra le izy. Satria zavatra ara-panana be marin'i Jesosy, nandehanan'i Jesosy. Tsy maintsy nisaraka amin'Andriamanitra izy mba ho vita fihavanana amin'Andriamanitra isika. Tady teo zany. Ny fisarahan'i Jesosy tamin'Andriamanitra no nahatonga antsika ho vita fihavanana tamin'Andriamanitra. Ary vita fihavanana mandrakizay amin'Andriamanitra. Vita fihavanana mandrakizay amin'Andriamanitra. Ny manala ny tahotra dia tsy misy afa-tsy ny fitodiantsika eo amin'ilay asam-panonjen'i Jesosy Kristy izay tsy miova. Ny fandraisana ny fiainana n'le fitiavan'Andriamanitra. Hoe vo Jesosy avao velanao ny eloko, Jesosy efa nentinao teo ny hazo fijaliana ny zavatra rehetra. Efa nomena ho an'ny fiainana mandrakizay. Izay nge le fitiavan'Andriamanitra. Ny fitiavana tanteraka mandroakany saotra. Fa ny problema io le fiainantsika le fitiavan'Andriamanitra iainantsika ny fitiavan'Andriamanitra io mihitsy no tsy haintsika le izy satria le izy amin'ny finoana fa tsy amin'ny fahatsapana. Finoana le izy fa tsy fahatsapana. Tadiravina fa Andriamanitra Andriamanitra tsy mba manao réaction zany mihitsiny. Tsy hitako moa izay tenena anazy amin'ny teny malagasy. Andriamanitra tsy manao réaction. Andriamanitra zany tsy hoe misy zavatra mitranga eo a dia tsy nampozin'Andriamanitra dia iny izy fa manao réaction par rapport amin'iny zavatra iny. Tsy manao an'izany Andriamanitra.
antara zaman zaman mereka izan vita voluan, izan nomat tona de mangja voluan, nufamunjena san famuruna. Ah? Famunjena. Tama kita kan tera un petera voluan. Petera voluan tu voluan nanti nufaro pul. Nufamunjena nufanuman nanti mangja taluan ni. Famronan, fa tsy namorona Andriamanitra dia tsy nampoiziny manotany olombelona dia izay izy izay vao nanao famonjena. Petera voalohany, toko voalohany, ah, ny andiny fa sivy ambin'ny folo, ny andiny fa valo ambin'ny folo e, dia efa haintsika tsenjerany io e. Fa fantatrareo fa tsy zavatra moeto simba tahaka ny volafotsy sy ny volamena namonina votana anareo tamin'ny fitondrana tena daly izay azonareo tamin'ny entin-drazana fa nirasoan'i Kristy toy ny ranony zanak'ondry tsy misy klema ary tsy misy mipetipetina izay fantatra raha teo izy izy fonotsom-bola ary ny fanorenany izao tontolo izao wao Andriamanitra zany efa nomany melony famonjena dia nasehoany fotsiny roa arivo taona lasa zay Andriamanitra manao pro amin'ny teny frantsay izany a proaction zany hoe efa mamola vola mialoha proaction Andriamanitra manao proaction dia Andriamanitra manao action Andriamanitra na oviana tsy manao reaction itsika olombelona ny mpanao reaction. Rehefa misy zavatra mitranga dia ny zavatra iny zavatra mitranga iny manetsika atsika anao reaction izay fonitsika olombelona izay ary izay ny tsy mahamarina ary izay ny mahatonga an'ilay hoe fona ny finoana ozy izy raha tsy misy asa dia lasatsika lasa miezaka manao asa fa raha ny tena marina raha tena velona ao anatitsika ny fanahin'Andriamanitra dia ny fanahinao Andriamanitra ao anatitsika manao action fona. Asa raha tsika raha tsy azotsika izy ny fanahin'Andriamanitra au fait zany tena amin'izao zany Andriamanitra efa nanomana ny famonjena proaction fa rehefa avy eo kosa amin'izay rehefa nandray ny fanahin'Andriamanitra tsika dia ny fanahin'Andriamanitra miasa mitohy ao anatitsika manao action continue ao anatitsika ary ny asan'Andriamanitra iny izay no mahatonga an'ilay hoe asantsika voaforona anao asa tsara ozy izy ny asa tsara rehetra izay nanomboka ny asa tsara ao anatinareo izy ihany no mahatotosa sy mahatanteraka an'izany izy no miasa ao anatinareo na ny fikasana na ny fanaovana io herin'Andriamanitra io izany io tenin'Andriamanitra io izany rehefa mitoetra ao anatin'ny fotsika dia tsy maintsy manosika atsika lasa miasa fa rehefa tsy tarian'io fanahin'Andriamanitra io tsika dia tarian'ny nofo dia lasa misy zavatra mitranga dia ny zavatra mitranga iny no anaovantsika réaction ny fitarian'ny nofo voalohany indrindra dia ny réaction mahita zavatra tsika maheno zavatra tsika mahatsapa zavatra tsika dia mihetsika tsika par rapport amin'iny tontolo hita maso iny izany ny tena fitarian'ny nofo izany ary izay no mahatonga anazy niteniteny hoe le tahotra voalohany indrindra mahita zavatra tsika na maheno zavatra tsika mampatahotra atsika dia mamorona sary ny saitsika dia rehefa mamorona sary ny saitsika dia sary mampatahotra ilay izy dia ahetsiky ny tahotra iny tsika dia manao zavatra ahetsiky ny tahotra iny fitarian'ny nofo zava aminareo tsara ley izy ahetsiky ilay tahotra tsika fa ny olona ny zanak'Andriamanitra dia ahetsiky ny fitiavany Kristy zavatra roa samihafa ny fitarian'ny nofo rehetra dia miainga amin'ny tahotra daholo matahotra tsy hotiana matahotra izay ny fon an'ilay izy matahotra tahotra tsy hotiana tahotra so dia tsy akasitrahan'ny olona tahotra so dia izao karazana tahotra rehetrarehetra ny tahotra mora ihany zany tahotra vokatry ny fisarahana amin'Andriamanitra tafasaraka n'ilay Andriamanitra fitiavana dikany zany zao rehafana iverina eo amin'ilay Getsemane ilay nitenenin'i Jesosy satria iny tena vahaolana ozy izy Jesosy matoriamin'izay ara ozy vahaolana iny nomeny Jesosy iny izy mihitsy no niteny nao ke jereo marika toko faefatra ambin'ny folo ny andininy fa ny andininy fa raika ambin'ny efapolo zao nitenenin'ny ao
Ary afantelo izy dia nanao taminy hoe matory ary ankehitriny ka miala sasatra ianareo. Jesosy ampiasaina amin'izay no teny an'izay. Matory ary ankehitriny ka miala sasatra ianareo. Aok'izay efa tonga ny ora. Indro ny zanak'olona atolotra eo an-tanan'ny mpanompo. Dia rehefa dia tonga dia ozy izy mitsangana, ndesika, indro fa efa akaiky ilay amadika. Ohatra misy zatra mifanohatra zany, matory ary ozy izy ankehitriny. Matory ary ankehitriny ka miala sasatra nareo. Aok'izay efa tonga ny andro dia tampotampoka hoe vita izay dia ozy izy indray Jesosy hoe mitsangana, mitsangana, andeha tsika. Zany izy le tena tika le zavatra tenenin'i Jesosy zany tsy le matory loatra, tsy le hoe matory matory dormir fa se repose. Mitsara amin'izay ary, mitsara amin'izay ary eo amiko, matokisa amin'izay ary ho avy a tonga amin'izay ny fotoana, matokisa tanteraka amin'izay. Tsy anjara anareo tsony ny miady a fa za no andalo miady nareo. Zay ny tena dikany ny zavatra iny. Zay ny tena dikany. Dikany ndrana dia izao. Tsika zany rehefa misy zavatra mitranika eo tontolo hoe tamasy mampatahotra, dia ny reaksiontsika voalohany tokony normalitsika raha matahotra dia mamorona fisaignana mampatahotra be be, fa ny tokony izy ny fanahy mamerina antsika foana hoe mitodio amin'ny asa-pamonjen'i Jesosy. Mampitodika antsika hiverina amin'ny asa-pamonjen'i Jesosy ny fanahy efa nentin'i Jesosy ny zavatra rehetra. Mitsara, mitsara, mitsara. Jereo ao anaty safotifoto Jesosy izy matory ao anaty sambokely. Tsy problème an'i Jesosy izay ranomasina amin'ny safotifoto any. Tsy problème an'i Jesosy izay rano manonja any. Tsy problème an'i Jesosy. Mifamadika mihitsy le izy. Tsy problème an'i Jesosy izany ry zalandray mikoropaka eo amin'ny tontolo hita maso. Fa ity rehefa tao Getsemane amin'izay tsy azondralahatsaina ny habeany le zavatra hitranga. Hoe zalano témoin'ny asa-pamonjena ho any izao tontolo izao dia matory izy. Jesosy mivavaka, zalahy matory. Fa ny anaty sambo kely indray misambo aravoara ny sambo a, zalahy kitaitay bombona, Jesosy matory. Ity izany ene, izany foana nge le izy e, izany foana nge ny fiainatsika e. Izay foana ny fiainatsika. Mila miverina eo aminy. Raha tao anaty sambo kely izao dia ny tokony nataon-dralahy zany mba natoroko izy niaraka tamin'i Jesosy. Teo akaikin'i Jesosy nandeha natory. Aloha andeha iaingeo izay iainga. Eto akaikin'i Jesosy aho dia mitapikitra amin'i Jesosy fotsiny. Fa nikoromaka izy hoe zalahy hoe tsy mampaninona anao ve? Ny afaty anay mpifataniany aloha mba fataniany hoe tsy ho faty le rangahy ty. Raha fa izy any no ho faty. Fataniany azo ny an-tsaina ihany. Ravana ny dikan'izany izany tena mila isaka ny zavatra mitranga niverena enoy ny feo an'ny fanahy. Ny asan'ny fanahy masina dia tsy misy afa-tsy mampitodika antsika eo amin'ny asa-pamonjen'i Jesosy. Vavolombelona ozy izy izy anambara ary izay ampatsiaho ozy izy izay nambarako rehetra Jesosy izy. Ny fanahy masina zany ny asan'ny fanahy masina dia mampitodika antsika foana eo amin'i Jesosy Kristy sy ny asa-pamonjena. Izay ihany ny ataon'ny fanahy masina. Fa ny problema ho aho tsy entsika io fanahy masina mampitodika antsika eo amin'ny asa-pamonjen'i Jesosy io. Sarotra amintsika miaino an'io a, fa naturel be amintsika le mandeha amin'ny herin'ny tena raha vao ohatra ka misy zavatra mitranga ny fiainantsika. Naturel be amintsika mihitsy. Ary izay le zavatra nitenenina teo hoe rehefa hiditra eo amin'ny asa-pamonjen'i Jesosy ny esona daholo. Tsisy mahatakatra an'le izy hoe eo ihany ene ny vahaolany e, eo amin'ny asa-pamonjen'i Jesosy io ihany ny vahaolana, eo ihany tsy misy afa-tsy izay, tsy misy afa-tsy izay. Mananako azy. Nataontsika mametraka ny devoly amin'ny toerana tsy tokony hisy azy intsony. Tsika raha teo ny fifoazana. Indraindray ny zavatra rehetra hitatsika dia ohatrany hoe ny devoly daholo ny manao an'ity rehetra rehetra ity. Fa tadidio ry hafana fa ny devoly tsy manana fahefana intsony. Tsy manana intsony. Efa niteny Jesosy hoe indro efa nomena ny fahefana any an-danitra isika tany. Fa ny problema dia itsika no manome fahefana ny devoly amin'ny alalan'ny tahotra indrindrindrindra.
Întâlfulia? Tena ilaza, fi platic am nareu. Refa tena sa la cantre mancia nulla. Marun din tenui, ne înțelegem Jehova, tot mandit na se. Ma te uitați, marun din. Marun din tenui, se mi-al combani al când studi, mi-al combani fialufa, ne-avu indinge. Marun din, refa tena sa la cantre mancia. Zaneleva sa la cantre mancia, zanțic. Vulnela nu zici nu, anaruna ne anau. În fiecare anareu zici pol mi-aramiafna omni, Cristi. Ina ti kia sansa vat san, reva tena sana kane mandra san tsika, tsita nte fuli, ni fiaina tsika. Tsafu tsika tsaina, san te sakta. Tsita nte fuli, ni fiaina tsikiu. Arnan sa vat atene tsika sresa tsika ra tsiazu. Nanda tsika me tete fata tsun te fuli, un plan na devant, sa se fo, totalement fo, tsima lala un plan na devant san nte fuli. Tsiain san, doma ke tsika mpe tera voluan. Tuk voluan nandi ni farumbe ful, eombu nu zabatam ta kitikiu, sa tsima nzar lasa ome tsika tuero na tsutuku nisi asu nde ful, te lasa tsika yani, nuriata nde faveu, petera voluan tuk voluan. Nandi ni, fa ful, son tenyo, niam san fam zen, san uzis ten ta diavum pam nan, sinu katsan fatat. Direu efa naminany fa soavana ho anareo. Eny, nokatsahany izay andro na izay toetry ny andro notondron'ny fanahin'i Kristy tao anatiny, raha nambarany raha teo ny fijalian'i Kristy sy ny voninahitra manarak'izany. Ary natseho tamin'ireo izy, fa tsy ho azy fa ho anareo. Ho antsika izany no nanompony ny amin'izany zavatra izany izay voalaza aminareo ankehitriny tamin'ny tenindreo nitorin'ny filazantsara taminareo amin'ny fanahymasina izay nirahana avy tany an-danitra izany izay nirahana avy tany an-danitra izany zavatra izany izy dia tia ny anjely hodinihana. Wow! Izany na ny anjely ary izany tsy ko hoe inona ary tsy azony akory hoe inona ny tena ny anjely tadidio fa ny anjely tsy mahalala akory. Tena emerveille ny anjely izany mahita ny famonjena mahita ny fahasoavana iainantsika. Tsy azo ny anjely, ny anjely raha mandinika satria tsy azony io. Lalina be io zavatra io fa tsika indraindray tsy mahazo an'le izy a dia tsika ny anjely nefa ny devoly nefa inona anjely mivadika donc tsy azony mihitsiny fa zao zao fotsiny no milazotsika ny devoly a ho an'ny zanak'Andriamanitra tsy manana fahefanantsoana mihitsy izy. Ny problema tsika izany dia tsika ihany fa tsy ny devoly. Ny saitsika ny sain'ny nofotsika izay nge mahatonga an'ireny polony teny an'ireny hoe ny nofo izy manohitra ny fanahy ozy izy e raha velon'ny nofo ianareo ozy izy a raha velon'ny fanahy nareo ozy izy a aoka andeha araky ny fanahy ozy izy paoly a raha ny fanahiny izay nanangana kristy tamin'ny maty ozy izy paoly no nitoetra ao anatin'ny teninareo mety maty dia ny fanahiny izay nanangana kristy tamin'ny maty no manangana ny tenanareo mety maty amin'ny fanahiny za ao anatinareo. Zany hoe io fanahin'Andriamanitra ihany zany tsika tsy afaka manamboatra saina amin'ny zavatra mampatahotra impossible amintsika ny anamboatra saina a manamboatra saina tsika rehefa tapitra ny limity a dia miverina ihany le tahotra fa ny anotokana manala ny tahotra dia tsy misy afa tsy le herin'ny fanahy zay mampitodika atsika eo amin'ny fitiavany jesosy kristy tsisy afa-tsy izay ihany dia verina kely amin'ny resaka anynataon'ny devoly teo ny devoly zany a tsy mahita atsika tsy mahalala akory hoe inona zavatra teny antsika surtout raha tenin'Andriamanitra tsisy ninina azony io tsy misy ninina azony io fa mia voasarona zany tsika fa zao am'izay ny problème rehefa matahotra tsika de iny tahotra iny detecteny devoly tadidio zany raha matahotra heureusement izy tsy hoe eo foana tsy eo amin'ny présent zany ny devoly fa mandendeny izy zay nge mahatonga anyredy petera angamba no teny an'iny hoe ny devoly ozy izy mierona tahaka ny liona mierona mitady zay arapany a zany hoe mivezivezeny zany mivezivezeny izy de anao tsy hitany fa le detecteny ilay tahotra ao anatinao detecteny le tahotra ao anatinao de amin'ny voaloha tsy azony mihitsy itahotra io zany tena zavatra experimenteko amin'ny fiainako mihitsy a zah isaka mizavatra mampatahotra ana
Voka tanteraka tao anaty fitsarana mihitsy, zaho mivoaka anaty fitsarana dia miresaka aminao olona moa zany, olona akaiky anao mba mampahery anahy koa, dia miresaka eo zay, dia opresahana eo zay a, dia miantso Charlie main'ny tômôbila, quatre mille, maka mpianatra anazy tsy dia main'ny, tamin'ny voalohany tsy tonga zany mihitsy, tsy sosy afa inona ndraiky zany zavatra amin'ny tany zany, fa ny avy eo tonga dia mitsahatra, mitsahatra, nahita an'ilay tômôbila, ilay tômôbila koa tsy dia may be fa may zany ny kapôsiny ihany. Tenona avy eo anazy fanazavan'ny fanahiny zay, hoe zay ny zavatra amin'ny tany, tsy fantatry ny devoly, devoly zany mijery dia tsy fantany hoe inona le mampatahotra anao, azonareo ilay izy, tsy fantany hoe inona ny mampatahotra anao fa fantany fotsiny hoe matahotra ianao, fa rehefa tenenanao eo foana iny dia confessenao eo, dia iainanao eo dia manomboka eo amin'izay izy misokaty, manomboka eo amin'izay izy misokaty dia manomboka eo amin'izay a, anomboka tena anana problème ianao. Atsika amin'izay tena zany tena vie pratique zany fa raha vao tsy miverina averin'ny fanahy itsika ne vao misy zavatra mitranga mihitsy ane fanahy ngy tonga dia eonao miteny amintsika hoe e miverena ao amin'ny asapaonjany jesosy fa tsika tsy miaina tsika tsy te hiaina dia rehefa ohatsika zany ka misy zavatra mampatahotra tsika dia iny nyresahantsika isaky ny mentsika ka le izy kosa nge problema be ka le izy kosa nge zao hoe ka le izy kosa nge tsisy vahaolana mihitsy dia eo tsika mijanona amin'iny eo dia farany izy a rehefa tena hitan'le izy de farany zay le manokatra farafarana ho an'ny devoly manokatra farafarana amin'izay ianao de avy amin'izay izy amin'ny angatsiny avy ary ny devoly tsy ho avy ratsy amodika andrava andringana amonina zany daholo problema an'ireny resaka ohatra hoe marary ny olona de rehefa avy eo de iny lasa iainana de tena tonga hatrany fahafatesana farany satria tonga de skoateny amin'izay le izy tsy mitodika eo amin'ny asapaonjany jesosy tsika zay foana mahatonga anahy miteny tadidio a rehefa misy olona raha izy koa ohatra fotsiny hoe ny olona rehefa marary ohatra ka tongotsika hampahery olona marary a zay mpalapainintsika miresaka ny aretina efa fantatra fa marary fa ny fanisanan' jesosy resahana rehefa misy olona tsy niotan'ny olona raha tadidio fa raha ohatra zao hoe tsy tiako isaina ohatra tsy tiako isaina eny tsy tiako isaina akondro ohatra nareo de za tsy teny aminareo hoe ratsy ny akondro na aza mihinana akondro vao maiky nareo eritreritra akondro fa noteneniko de hoe tsara ny manana azy a de manana azy amin'resahaa zay ntena sapa amin'izay jesosy tsy ilaina miaiky ny ota fa ny ota efa fantatra ny olona fa tsy manana vahaolana ilana amin'ny ota donc jesosy kristy manala ao anatin'ny ota resahana ambara ho azy ny mari tsy ny fitanisana aretina no vahaolana vao maika ny olona vao fantatra matahotra resaho azy ny fanasitranany jesosy kristy io saitsika io nge tena tsaropady be satria tena mitondra atsika any amina zavatra tsyeritreretsika any tsyetsetretina zavatra mbola tsy mitranga akory a de efa saintsika manao construction de rehefa avy tsika lasa manao crise d'angoisy lasa mahatahotra manao crise d'angoisy tsy ilaina ny miresaka ny faharatsiana ambarao ny fahatsarany jesosy kristy zay nge ny tena nataon'andriamanitra nalefa ny fotsiny lohany lalàna mba hatsiarovan'ny olona tena hoe very izy fa rehefa avy eo nasehony amin'izay iny fahatsaraniny asa-pamonjeny ilaina ho atsika miaiky fa very miaiky fa mpanota ilainy zany
fa tsy mahavonjentsika izany. Tsy mampiseho ny fiainana be dehibe izay efa nomanin'i Jesosy Kristy ho antsika izany. Fa ny fisehoan'ny fiainana be dehibe dia tsy misy afa-tsy ny fitodiantsika eo amin'ny asa-pamonjen'i Jesosy Kristy. Rehafana. Amaranako azy amin'izay. Tadio fa io fisainantsika io ny tena mpamosavy antsika. Io le tena no io izany le asan'ny nofo. Ary izay no nahatonga hoe nombohan'i Jesosy teo amin'ny hazofijaliana aloha le izaho antsika. Satria miainga ao amin'ny fotsika, ny fosy ny fisainana raha ihany amin'ny teny hebreo any. Raha ihany ny fosy ny fisainana. Zavatra raha ihany ireo. Ny zavatra anatin'ny fotsika, ny zavatra anatin'ny saitsika, io ihany ny zavatra mampiororo antsika. Dia lasaka ny devoly indray nomentsika tsiny amin'ilay izy. Indraindray tena tsisy idiran'ny devoly mihitsy ny problema antsika tompoko. Tsy misy nany kely ary fa itsika ihany no mamorona ny fisainantsika ihany no mamorona problema be dehibe. Mamorona zavatra be dehibe. Dia any ka mampahorotenytsika. Dia na ny fahasalamana sy ny aninarany lasa very hatramin'ny fahasalamana rehefa. Fa tadio ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe nandefa ny teniko ambany hanasitrana azy. Ny teniko ozy izy dia aina ho any mahazo azy ozy izy. Fahasalamana ho an'ny nofo rehetra zany anie tena verite very ndraindray izy tenitenenitsika tsy enjery mais c'est vraiment une verite ary afaka iainany zany tsy ny mofy amo izy izy jesosy ny velomany olona fa ny teny rehetra zay mivoaka ny vavan'andriamanitra tena sakafo hohanina iainana lay tenin'andriamanitra lay asa mpamonjy Jesosy sakafo hohanina sakafo iainana ary izay rehefa mihinana sakafo tsika dia ino manome atsika fahasalamana izay mihitsy any le tenin'andriamanitra ny saina aza vokisana sarotra be le miteny ale tsika ndraindray rehefa mitory miteny ohatra tsika hoe aza matahotra zany aza matahotra zany ke tsisy dikany satria ny problema amin'izany aza matahotra zany eny e ny fandanina mipetraka dia inary ny ataoko mba tsy atahotra raha teneny ianao hoe aza matahotra vitanao ve ny aza matahotra a manambobotra saina eo anao fa tsy vidy zany aza matahotra zany a ny aza matahotra dia tsy maintsy aivo eo amin'i Jesosy Kristy hoe ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra zany hoe ny asa-pamonjen'i Jesosy Kristy ihany zany no afaka mandroaka ny tahotra tsy zavatsy izay fa fanamboaran-tsainy zany aza matahotra zany ndraindray tsika rehefa mampahery olona aza matahotra e aza matahotra anatokisan'i Jesosy ahoana koa ny atao atokisana an'i Jesosy ny atao atokisana an'i Jesosy ny atao mba tsy atahora ny atokisana anazy dia tsy misy afa-tsy mifatokisana ny asa-pamonjena izay efa vitany miorina eo amin'ilay zavatra efa vitany daholo ndraindray tsika mamorona lasa manamboatra saina amin'ilay izy zany teny amin'ny olona foana zany aza matahotra zany tsy vitan'ny herin'ny teny zany tsy possible zany no vitan'ny herin'ny teny aza matahotra tsy fiteko ny fanontanina mipetraka ahoana ny ataoko mba tsy hampatahotra anahy inona ny ataoko dia nefa ny valiny dia hoe efa vitan'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazofijaliana ny nanala ny tahotra efa vitany tao amin'ny asa-pamonjena nanala ao anatiko ny tahotra zany hoe mila mitodika eo aminy a eo amin'ny asa-pamonjena izay vitany a dia miala la tahotra atao anatiko dia miaina ao anaty fitsarany a miaina ao anaty fiadanam-po a ryavina tsisy vaholana fa tsy miasa mpamonjen'i Jesosy Kristy tsy misy afa-tsy izay ihany miverena mitodi eo amin'izay asa mpamonjen'i Jesosy Kristy izay iaino izay a ino izay dia iainantsika ny fiainana be dehibe tsika tsy hoe tsy matahotra intsony tsy mariny izany tsika misy fotoana tsy maintsy matahotra foana fa efa nomen'Andriamanitra ny vaholana ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra fa mampahory ny tahotra voninahitra ho an'i Jesosy rery any amen.